Docteur Brice Randrenasolo, docteur géologue géomaticien, manam-pahaizana mahakasika ireo hoe harena ambanin'ny tany ireo. Fahitanao amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao anisany hoe mampitsiriritra ny vahiny ny harena ambanin'ny tany eto Madagasikara. Tsy tako nanafenina nambaran'ny filoham-pirenena Frantsay tamin'ny fahatongavany teto fa laza izy fa manan-karena terre rare zany Madagasikara zany any amin'ny faritra any mandeha resabe amikoa mahakasika an'ity resaka terre rare ity. Manahoana ny fahitanao any Madagasikara amin'izany hoe manana harena ambany tany zany ny vahiny indray ny ohatrany hoe mitsiritra an'le izy fa tsika ohatrany hoe tsy manana fahafahana hitrandraka. Makasitraka la Michel amin'le fanontaniana araka lazainao teo marina tokoa le lazainao teo hoe ny vahiny indray no mitsiritra tsika manao tao tompotrano miono ary zay le isorako be deabe le fanasana tahaka zao satria fantatrareo ny devisiko hatramin'izay hoe amin'ny teny frantsay le partage du savoir a toujours été mon domaine de prédilection. Mizara trano ny fahalalana satria amiko io ihany ny ahafahantsika mampandroso ny firenena rehefa voafehintsika le fahalalana de mora no mampandroso firenena. Karaha ny teny ianao teo hoe manan-karena ny teny ohatra ianao terre rare tena marina tokoa fa manantsika zao ny terre rare raha ny carte ny terre rare efa navoakako teny amin'ny Tambazotra zany hoe misy teboka maromaro manerana Madagasikara avy any avaratra ka tany Atsibo ahitana terre rare de nanome ohatra anankiray mihitsy ary hoe Kazoambo efa navoakan'ny publication scientifique zay foana moa le fomba fiasako anaty izy ny tena de mikaroka ny zava-misy sy ny zavatra efa nataon'olona sy ny nataon'ny tena de ino no avoaka hoe voka pikarohany de efa nisy Kazoambo zany misy réserve na 200 000 tonnes, 1 million 200 000 tonnes de terre rare, production avec 3,2% de pourcentage concentration ngam zay fa navokako teny Tambazotra teny. Zaka manantsika ary tena manana fanindrisy eto tsika taraiky eto. De zay mahatonga anamy teny isorako le fanasana Tambazotra afana mizara misy kokoa indrindra le izy antsika malagasy. Reny moa malaza zany ny tany Atsimo ny resaka hoe base toliara. Base toliara resaka ataritsika ny zavatra trandraha amin'ny base menita sy ny concentré ao anatiny ao de le adivarotra lehibe le izy lasa adivarotra tena iafara amin'ny resaka totondry ny tsena io raha tsy mitohitohy zavatra hoe zay miteny misy zay no miteny tsisy tosake sao de tokony mba ampiakarina ambonimbony re le de adevitsika technician satria lany andro am'le 15 mètres hony tsy 15 mètres zany de zao ny kajy le izy aiza re tsika technician ave de hijanona eo nefa ny géopolitique io foana ny ametrahako alizy tsika technician on est au service de la nation zay natao hoe politique amin'ny Brice Randrenasolo technician au service de la nation anampy zany ny fitondram-panjakana amin'ny hoe ahoana marina ny ahafahany manapa-kevitra karaha miteny resaka 15 mètres 15 mètres sa tsy 15 mètres misy radioactivité sa tsisy radioactivité zany ve no andanitsika andro raha ny resaka base toliara raha malala fa misy radioactivité io hoe tsisy andahany zany na ny avina ny avanana fa ny fanontaniana amin'izay avy hoe inona raha ny voka-dratsin'le radioactivité am'le vahoaka ny toerana efa mipetraka ve aiza le izy tena azo iatrehana ve le izy sa tsy azo atrehana le izy mahafaty marina ve le izy sa tsy mahafaty isika nefa petraka indray eo am'le plan géopolitique ny fanapahan-kevitrytsika eo tsika te hanapa-kevitra daholo tsika technicien sy mpanao politique fa azadiny fa ombadika eo koa ny géopolitique amin'ny tantana ny firenena rehetrarehetra raha ny tantaran'ny géopolitique no jerena ka tsy haiko hoe zay nisorako anao am'le fanasana fa hoe be ny sehatra azotsika resahana amin'io fa arakarak'izay hitondranao azy no hitondrantsika le izy anarahany mpanaraka an'le izy hatrany. Hidirantsika vetrany ngambany hoe any amin'ny faritra atsimo iny ny base toliara ny impact environnemental tsy de misy miresaka io docteur Brice Randrenasolo rehefa io hitrandraka an'izany terre rare zany tsika inona ny tsara ho fantatra voalohany zany hoe ako ny fiatraikany ara-tontolo iainana. Raha vao miresaka tontolo iainana ianao de zavatra voalohany tena tokony ho fantatritsika malagasy panaraka aloha fa io zavatra io tsy hoe tontolo iainana de hoana ny tontolo iainana eto de ohatran'izao ny tontolo iainanay de samy mitabataba daholo tontolo iainany azadiny fa sehatra avolenta io zay le zaka ndao hiakatra amboribory avolenta zay midika tsy tsika rery fa sur le plan africain iny moa efa niteneniko maly eo sur le plan SADC manana ny toerany zany Madagasikara sur le plan mondial manana ny toerany Madagasikara amin'izany resaka radioactivité zany efa nanasony taratasy be deabe tamin'izany ny firenena malagasy de dikan'izay ny fantaniana tokony hipetraka de hoe aiza raha zany ireo zavatra ny soniavina rehetrarehetra ireo ny anatanterahana andreo eto Madagasikara ka zay la tsika hoe tokony hialana le adevitra politika technicianina be eto fotsiny hoe zao de zao andao hiakatra ambonimbony hoe aiza ny tombony ho antsika malagasy miainga avery amin'ny fototra ry ambany ry raha hiditra amin'io fitrandrahana io tsika aiza le tombony ve ny betsaka sa
fampotehana ny betsaka zay le tokony ho azavaina ary zay lazaiko zay hoe ny filoham-pirenena manana vision izy hitondrany an'le firenena fa ianao mpanapaka sy ny teknisianina ny tokony hoe alohany zao ny hevitry ny filoham-pirenena tsy maintsy miresaka ane ny mpanapaka sy ny filoham-pirenena zao ny eritrereto table izy de ianao ny tokony mandeha aloha any toerana manazava-diolo hoe izao zany zao ny tombony amin'io satria raha resaka grande mine tsika tamin'ny 2021 hoe efa namoaka ny teny amin'ny tambazotra sy tamin'ny programako mazava fa misy 6 ene ny scénario azo tonga de miainge ny telo am'ireo no proposé ny banque mondiale atsika am'izao fotoana zao io izy io base toliara aorinan'io ny charbon sako aorinan'io ny fer ansoalala de tsika ve zany de akoatr'izay le terre rara karazany rehetrarehetra ndresahana teo de anaraka le directive amin'ny banque mondiale ve tsika sasamy mba nosorandreny menaka ka teknisianna ifanometanana de iaingy ambonimbony le adevitra hoe orzala da tsika hiakatra ambonimbony ny adevitra tsika no avy ny firenena aloha fa rehefa tonga indray ny fifidianana ny filohan'ny republika amin'ny 2028 de ondratsika manao programme samy manao ny hevindreo de hitatsika hoe iaraka amin'izy tsika na iaraka amin'izy amin'izay fotoan'izay fa izao aloha andao ifanometanana ho an'le tanyrazantsika ho an'le vahoaka atsika fa tsy resaka débat politique fotsiny le izy hoe za candidat présidentiel de te ataoko fomba rehetrarehetra apiala an'ity président ty de tsika raiko daholo le izy aloha zao fa nefa ren'olona mety hoe rehefa aveo indray hoe sanatria indray de hivadika indray rehefa tsy politique andresahana sanatria re zany ozy ako anaty le izy non andao apetraksika teknisiana ma teknisiana antsika misehatra misy atsika eo am'le hoe resaka fitrandrana misy karazany firy marina zany tena hoe fitrandrana azo atao raha resaka arenakibony tany zany raha ny arenakibony tany de fitiniko tsotsotra le izy misy karazany rano ataoko tsotsotra de zako hoe mazava ho azy misy reo grande mine ny grande mine teny mazava tamin'ny 2021 fa nanana scénario telo lazaiko teo banque mondiale fa misy scénario 6 ao efa fantatra ny potentiel ny hoe zao taona afaka trandrana eto Madagasikara zany afaka miala am'le tsy fahafantarana zao tontolo zao atsika hoe tsy manana antsika zany fa afaka tonga de miroso ny scientifique sy ny politique zay lazake teknika aloha vo politique manazava lizy zay manana andreto edina varitra am'izay fotoan'izay de akoatran'izay mbola misy raha tambatra le izy misy 36 afaka tonga de miainga ao anatiny ataoko hoe telo taona 10 taona grande mine afaka 36 afaka tonga de ampiaingana fa io mazava ho azy tsy hoe andao ampiaingana raha ngady anao zao tsika de ampiaingana le izy misy approche toko jerena raha zany le grande mine fa roa manarakaraka an'izay raha resaka tsika rehefa aveo mazava ho azy malaza ny resaka volamena raha volamena tamin'ny 2021 nanazava tsara tao anaty programmako hoe misy 20 tonnes isa taona no azo trandrana eto Madagasikara androany de mbola samy teny ray fa 30 tonnes no azotsika voketo ka raha manatetika azy amin'ny filoham-pirenena nanao ametraka raffinerie zany raffinerie zany tsy tongatonga ho azy andao zangasika nangana tsena anankiray de amboarina ny tsena de mipetraka eo le izy non raffinerie zany mila raha vita hena donc aizany mila raha vita hena azy zany teka misy 50 misy 30 tonnes azo raha vita hena azy eo fa io 30 tonnes io kosa tsy ho tongatonga ho azy eo ary tsy ho vita io raha bate kely fotsiny no anaovanao ny 30 tonnes ary tsika koa nefa tsy afaka ampiasa le machine be industriel be le mandoto environnement be ry dikan'izay zay nanolorako tetika asa programme hoe miditra eo atenatenany izany hoe zay niteka raha nametraka les zones d'encadrement ny fanjakana am'izao anatin'ny code binier 2023 ny voan'ny code binier 2021 nefa nametraka hoe apetraka ny zone d'encadrement ciblé et soutenu ciblé satria tsy hainao fanjakana no miandry ny olona ho tonga any aminao hoe alainy ty resaka volamena an'izay tsika rehefa aveo izay mba tiaka an'ity ho ataonay zone d'encadrement fa ianao fanjakana no tokony manana potentiel sahady satria efa tao anatin'ny programme faiza manao misy zany ary azo fehezina ao amin'ny sehatry ministera hoe ireto ny toerana atao zone d'encadrement ka ireo no entina omenandreo olona any amin'ny faritra afahan'le olona efa nona ka miraminana ka reha verenako am'izay ny 30 tonnes na volamena lazaiko teo 30 tonnes zany azo atao tsara am'izay reo zone d'encadrement ciblé atolotra ao reo hoe ity toerany ty eto anao afaka azo trandrana volamena zao tonnes ny production na zao kilo vitanao scientifique zany ao nivoan'ny ministère afaka manao an'izany raha anao an'izany io le fanontaniako hoe raha anao an'izany izy mety vitany fa mety tsy anao izy tsy haiko zay programme fa izy tokony manolotra an'io atratrarana am'izay rehefa aveo raha manana tanjona raffinerie tsika dikan'izay zany afaka miteny tsika hoe zay de manana production zao kilo zao tonnes par mois na par tous les 3 mois afahana amin'ny raha vita le raffinerie izany atsika manana visibilité am'izay volamena zay de raha resaka ndray tsika rehefa aveo mazava ho azy ao anatin'ny arenakibony tany misy ny resaka vatsoa ny vatosony misy karazana vato rano base de données fotsy de misy firy moa misy
misa zalaiko amitsika tsy adijery kely atany a mialatsiny amitsika manaraka ao anaty le satria tsy ho zakany lo daholo moa io rehetrarehetra io manana karazana produit vato anjatony maro tsika karazam-bato misy eto Madagasikara eto de ireo karazam-bato misy rehetra eo mbola misy koa raha karazam-bato vaovao zay tsy misy manerana zao tontolo zao fa eto Madagasikara zany ohatra raha rezako am'zany tamin'ny 2004 ane zany Pezota zany a nahita italiana Pezota zany nahita zany karazana beryl rose antsoina hoe de nomeny anarany hoe Pezota hita donc mbola misy karazana vato be de be tsy efa mihita aty Madagasikara zany ny resaka vato soa resahantsika eto fa tadidio fa raha mijery amin'ny tambazotro tsika jery sita amin'ny banque mondiale sy ny rehetratsika de mbola hitantsika eny ihany koa fa reny ary milaza hoe amin'ny taonina maro tsika no producteur zany safira zany 4% ny safira mondiale tsika no mitondra azy de tsika ve de ho ambakain'izany zany mila mametraka rafitra tsika de opportunité hoy a le hidirana sadeky am'izao fotoana zao satria apetrako mazava raha ny enitsika ataotsika ohatra foana moa frantsay rehefa manao ohatra raha mijery ohatra amin'ny frantsay tsika frantsay ohatra raha miteny zao filo frantsay filo Macron tsy miteny tsony izy au nom de la France raha entsika izy ka manao diplomatie miresaka au nom de l'Europe hatramin'ny ny arme nucléaire ho ampindramitsika ny Europe zay zao dernière information eko tany tambazotro teny ho ampindramitsika ny Europe tsaka izy de mba opportunité avy any an-danitra nanaovan'Andriamanitra atsika hoe hiditra hitondra ny sadeky de dikazay tsika no mitarika sadeky tsy le Madagasikara mahantra 4e rang farany mahantra tsony fa mba le nom de sadek reto firenena rehetrarehetra reto no atambatra ny fahaiza manao entina mampandrosa azy mialatsiny fa menao fitenena raha la Michel de raisiko le izy ao anatin'izay ka zay lesaka akoatran'izay tsika mivatoso manana opportunité tsika andreo pierre industriel rehetrarehetra reo manana toutes les catégories rehetrarehetra tsika reo carreau trano rehetrarehetra reny ny industriel daholo reny rehetra vita azitsika développena ny industriel akoatr'izay ambadika ao ny resaka gaz pétrole zay tsy adoroana koa anaty izy manana potentiel any Madagasikara canal de Mozambique inona ny tsy ametrahana programme anazy vision filoham-pirenena efa zany a hatrany amin'ny UM tamin'ny voatrofoka teo izy de efa nametraka an'izay zakay zara mifanatanterahana an'le izy maharaka ny rythme amin'ny filoham-pirenena ve ireo mpanatanteraka sa tsy maharaka sy raha malala fa filoham-pirenena kosa de miazakazaka foana izy io izy zao tany atsy voviana any varatra indray izy manao conseil des ministres zao miazakazaka izy ka maharaka an'izay azakazaka zay ve le mpanatanteraka amin'ny lafiny fanatanterana ny asa re technicien manodidina ny filoham-pirenena reto ve zany raha fahitany docteur Brice Rinasolo mahavita tena hoe mipetraka ma technicien azy manolotsaina le filoham-pirenentsika mety hoe tsy technicien momba an'izay arena ekipy ny tany zay amin'ny fanatanterahandreo hoe vinanasany ahafahany Madagasikara zany manana le hoe raha finireo toro amiko manokana de mipetraka foana am'le hoe azadiny fa zany filoham-pirenena zany a de ilaina olona ho visionnaire zay aloha voalohany critère na filoham-pirenena raha filoham-pirenena tsy visionnaire tsy tokony ho filoham-pirenena izy filoham-pirenena atsika raha mahita izy io visionnaire daonao an'izao daonao an'izao daonao an'izao anao an'izao amin'ny sehatra rena kibony tany am'izay hitantsika ny document sy ny programme antany am-boalohany tokony ho zao tokony ho zao tokony ho zao ny fantaniana naharaka an'izany ve ny mpanatanteraka tadidio fa tsika tsy firenena natao communiste akory ka hoe maharaka an'izany ve tsika de mahazo ny sakafo dolidolidolidolo sy mahazo tsy communiste tsika ary tsika koa nefa tsy grand capitaliste tsika socialiste aloha ozy izy tompoko la amiral Didier Ratsiraka tamin'izany andro zany fa izao ve mondialisation am'izao fotoana zao mitondra tsika makaiza ny tokony hitondrana azy le vision filoham-pirenena ary le fanatanterahana am'izay fotoana zay mba hanaraka an'izay raha za manokana zany de sake tokony eo am'le capitalisme solidaire ny tokony hipetrahantsika ka raha hiteny le fanontanianao hoe ny technicienne ve de sake ny technicienne aloha mila mandray an'izay ianao de eo am'izay ianao ary io lazaiko foana ary zay ny hitako tsy mampandrosa Madagasikara indrisy hoarina amin'ny firenena hafa ny firenena hafa de ny scientifique no asaina ministère zany recherche scientifique zany manana ny toerany reo no mikaroka mahita ny zavatra tao de rehefa aveo a partir an'iny miainga amin'iny ny décision politique hitondrana an'le firenena ny vision ny filoham-pirenena zany eto mandeha mitifitra hoe iny de enao am'izay fotoana zay eto miainga am'izay zavatra hoe inona raha le réalité scientifique azo tanterahana de à partir an'iny ianao no mitable projet politique manaraka ny vision ny filoham-pirenena ka neto Madagasikara ve zay schéma zay ve ny misy sa schéma hafa fa mialatsiny ohatra schéma hafa le misy eto Madagasikara donc tsika zany le technicien lasa frustré foana satria miazakazaka amin'ny filoham-pirenena
ny mpanadateraka eto hafandray ny directive le izy satria misadapte de tsy manaraka le ato le izy zay mifandaniako azy efa ndresantsika to ihany ny mahakasika ny hoe sokajindreo hoe fitrandrahana rena ekipony tany raha ny lalàna vaovao mifeny rena ekipony tany loha nindreo solombavam-bahoaka tamin'ny 13 tany de eo manodidina ny 500 ihany ny tamberimbidy redevance eny amin'ireo toerana voakasika ny fitrandrahana fahitanao zany manana rena ekipony tany maro Madagasikara ny amin'ny faritra avaratra tsy motsinany nandrefana voafaritra ve zay hoe zao ny tokony mena le faritra anaovana izay fitrandrahana zay sa tokony miainga isaky ny zavatra trandrahana le tamberimbidy tamberina ndraikitra makasitraka raha Michel am'le fanontaniana iny fanontaniana napetraka tamiko tamin'ny 2021 ary manana valiteniko ary tsy miova ny valiteniko hatramin'ny 2021 ny tamberimbidy dia mila jerena aloha hoe inavy ny vokatra azo vokary eto Madagasikara de rehefa aveo jerena any amin'ireo firenena efa misy adro vokatra ireo raisitsika ohatra za zao tena anisan'ny miady ary anisan'ny expertise scientifique ako le resaka diamant Madagasikara tsy fantatro hoe misy eto nefa scientifiquement parlant mbola tsy voalaza eto Botswana zany zao mpamokatra diamant zany hoe tamberimbidy amin'ny resaka production diamant fotsiny azy de manana ny chiffrany izy isany hoe zao no alainay satria ny diamant fotsiny misy firenena mpamokatra pétrole fotsiny de afandrainy azy ny chiffrany misy firenena mpamokatra safira fotsiny Sri Lanka sy tary de afandrainy azy ny chiffrany misy firenena mamokatra ataontsika hoe ny pierre industrielle fotsiny afany azy ny chiffrany tsika zany ny angaran'Andriamanitra manana andreo rehetrarehetra ireo ka raha itentsika hoe ny redevance ohatrinona ny tokony redevance de brisy randrenasolo de démarche scientifique foana ihany izany hoe andao aloha apetraka amina démarche scientifique izy hoe raha Botswana zao ny azy zao pourcent raha zao pourcent zao pourcent de zay ke tokony isy manam-pahaizana malagasy anankiray na roa na telo iaraka iketrika an'izay amoka hoe raha ity zao ty ny tsika zao quantité de production atsika annuelle ohatran'zao ny am'ty ohatran'zao ny anty am'zao ny am'ty dika an'izay zany tokony ho zao pourcent ny tsika valiteny raha ataoko généraliseko ny brisy randrenasolo de tsotra tsy tokony hitovy ny redevance salaina am'zany resaka diamant safira pierre industrielle sina fa tokony ho adaptena am'izay le izy fa tsy torapo hoe mivory ary amin'ny assemblée de zao tsika na kosa nangava de ambany be ny atsika ohatran'zao manala-baraka re tompoko ohatran'ny tsisy scientifique eto Madagasikara scientifique ministère ohatran'ny tsisy ministère minina ao ambadika ao de torapo no mandeha ao ambadika ao zay ke tsy tokony hisy torapo hivoaka ao fa tokony ministère mamoaka an'izany retiny élément tompoko de anjaranareo mpanapaka politika am'izay manapa-kevitra hoe tokony firy ary letsika avec une orientation proposition technique apetraka hoe raha ny hevitry brisy randrenasolo araka lazaiko teo de samy hafa le izy arakaraka les produits sy le taux de production atsika ao anatin'le sehatra raha ny vokatra eto Madagasikara raha miondrana ny ivelany ny azo lazaina hoe brut tsy manana le fahafahana anodina an'le zavatra sika azo lazaina hoe kisa mainty mialatsiny amin'ny fiteny hoe miavaka zany sika mbola hoe zavatra torna lefa nivelany any afaka mametraka maizy azy amin'ny Madagasikara zany raha fahitanao hoe aiza ny tokony ametraha Madagasikara n'le maizy azy ihany koa manoloana izay zavatra hoe ifampitetavana ny arena ambany tany eto Madagasikara napetraka ao le teny hoe manana ny maizy azy ny olombelona anankiray raha manana ny maizy azy de jerinao any posiny manana capacité izy vidy an'izao manana vola izy anazy fa tsy hoe apitra vola rangaloha tsy manana izy ianao matoanao midrambola etsy na raha tsy manana ianao de tsy manana izy ianao petraky tsika am'le mahafirenena azy am'izay le izy manana ny maizy azy le firenena raha manana vola mipetraka ao anatin'ny kitapobolany afahany am'izay rehefa aveo manapa-kevitra hoe andao ary tsika anangana an'ity anao an'ity verenantsika ny any atsimo satria débat be iny de saka any atsimo zao tena nandinika an'iny ako resaka tourisme écotourisme azo développena be mihitsy iny ka raha anao projet écotourisme tsika am'izao fotoana zao nareo any atsimo meritreritra zay zavatra zay satria hoe tsy meritreritra ny atsimo le programme de saka hoe vola vieza mo no anaovanao an'io ny mpamatsy volany any tombotsoany foana no jereny tsisy andahan zany tsika fa raha mba manamboly tsika nareo any atsimo miaingy amin'ny base toliara sy io de afaka iteninareo am'izay fotoana zay hoe efa nanana zao millions de dollars zay azonay tam'ty ndao am'izay zay anao an'ty zavatra matimaty paika koa fa tsy hoe to ty hoaninay le izy rehefa aveo zay zany ny approche am'le izy ka zay ny teny marina mihitsy ny teninao lasa brut aloha programmeko de nametraka mazava tamin'ny 2021 tsy maintsy mandeha zay nanaovako nametrahako le hoe permis d'exploitation provisoire brut tao anatin'ny tetikasako zay satria nahoana mila mihinana aingana ny malagasy de lefaso aloha izy provisoire fa brut koa aloha zay mampa-provisoire brut azy fa rehefa aveo rehefa manamboly ianao tsirairay avy nanao an'iny ianao ihany eny no tokony
anitatra le izy ho développé ty fe ho alefako brut zao ny tombony nefa raha ohatra ty transformeko zao ndray ny vitiny donc mivoatra ny fiainan'le malagasy am'sehatra amin'ny saranga tsirairay avy. Tany amin'ny taona 2010 tany no nisy ny projet mini vaovao farany ngambany raha ny fantatro am'izao fotoana zao malalaka ve izy hoe fandrarana amin'ny fitrandrahana zay eto Madagasikara maha-teknisiana anao ihany koa efa ministra ianao teo aloha nafantatra an'izay ngamba. Le efa ministra aloha ny aralalala iny 3 andro zany hoe tsy afaka nahita zavatra be deabe ao anatin'ny 3 andro zay aloha anankiray fa ny fahalalako azy ny mpandrarahany reny akibony tany ary ao anatin'ny sehatra manampy andreo mpandraraha reo ankehitriny manampy ny syndicat manampy ina ao anatin'le izy dia miezaka mafy ny mpandraraha mivelona misurvivre ao anatin'io de zay ihany koa moa lisy tonoko anaty izy miazakazaka daholo ny olona zao teo fonctionnaire ina moa mahatonga ny olona teo fonctionnaire rehefa retraite ianao de misy vola raisinao foana rehefa marary ianao de mba misy fanampiana azonao satria cotisation nataonao any anatin'le izy de isaky hoe mpandrarahany reny akibony tany anisany tetika asa arosoko au niveau rana resaka rena akibony tany am'izao fotoana zao ny hoe raha hatram'izay ny firenena tiana ho formalisena ny mpandrarahany reny akibony tany raha tianareo hiditra amina formel io de atsangano ny resaka sécurité sociale indépendant reo olondreo contributive non contributive sy contributive zavakely non contributive ty fataon'ny fitondram-panjakana am'izao fotoana ty ny fanampiana ny vahoaka vola azo anampina ny vahoaka manampy ery satria tena fasahirana malagasy de mila pina fa rehefa aveo kosa tsy tokony ionina amin'iny isika malagasy fa hiditra am'izay am'le sécurité sociale contributive tany France ako nandritra ny 20 taona ery nahita an'izany hoe rehefa marary ianao mandeha ny dokotera de tsy miala vola fa carte fotsiny natsatoko de zay satria nahoana tsy hoe akory manome tibe anazy frantsay de manome anany iny fa isaky miasa ako isam-bolana mandoko cotisation sociale any amin'ny fanjakana ka rehefa marary de zay ke vidy le cotisation koria tsaboyako zay zany tsara obidirinao saitsika malagasy tsy hoe ny any andafy marary ianao de mandeha mitsaby tena tonga de gratuit satria nandoa vola ianao nitsemboka ianao isam-bolana de nandoa cotisation ianao de rary kosa ianao marary zay zany netretiko ao anatin'ny sehatra rena akibony tany hoe andao ampidirina amina démarche sécurité sociale contributive amin'ny mpandrarana rena akibony tany ka izany tsy te ho tsabona rehefa marary ireo mpandraraha rehetrarehetra eo hiditra ara-dalàna daholo reo iza no tsy te andray cotisation retraite rehefa retraite hiditra ara-dalàna daholo reo ary andony hetra tokony aloha daholo reo izany hoe fomba aingany io zay netretiko tamin'ny 2021 mbola veriko foana azavaina am'izao raisy izy tompona andraikitra anatanterahany azy afaka manatantera izy raha ilaina mozy ako zay ny indrisy eto Madagasikara alaina ny hevitra fa le olombelona ve lao de bozy anatanterahany azy zany am'izay fotoana zay fa raha ilaina ako de vonina foana ako izy ako ho an'ny firenena satria fa fantatra efa nietudieko le izy ahoana anatanterahana azy. Inona avy zany reo hoe ambara tonga lalovana mateknisiana anao rehefa hoe hitrandraka zay sy ny hoe aty amin'ny resaka côté administratif hoe ministère iny avy voakasika raha ny fantatro de ny arina akibony tany aloha de voakasika ihany koa ny eo amin'ny fitsarana de ary amin'ny toe-karena fitantanam-bola raha nety Madagasikara manokana inona zany le hoe ahafahana mamatra hoe manara-dalàna ty fitrandrana anankiray ty. Io le lazaiko hoe anisany mampitaraina ny mpandraraha rehetra koa les complications ny système eto Madagasikara mialatsiny amin'ny teny frantsay eto Madagasikara ianao zany raha andeha andraraha am'le satria de milanzao zay ny anisany proposeko lazaiko teo le permis d'exploitation provisoire brut technologie numérique anie am'izao efa mandeha misy ny atao code QR zay le stratégie te hitrandraka ianao maivany tanteraka le système ny important mandoa hetra reo olondreo ary manaja ny environnement reo olondreo zay anankiroa zay ny important mandoa hetra reo olondreo manaja ny environnement reo olondreo izany hoe ampiasaony technologie misy resaka code QR sy ny tariny tsofoka izy de tonga de en ligne izy de voazo ny vatony de aloavy ny hetra zay le rafitra nretretiko aloavy le hetra voalohanao le hetra code QR équipeo ny force minière zay moa ny définitiavako azy fa tsy police minière tokony misy force anankiray mitambatra ao hitambarandreo rehetrarehetra setra force de ireo ny équipena technologie de hoana nalovola nareo nalovola ny environnement ta izy le toerana io le toerana hoana ny resaka impact tokony ho amaivanina tanteraka ary azo amaivanina tanteraka le izy am'izao technologie zao sady tokony no azo fa tsy hoe tokony fotsiny taloha matsy hoe tokony fotsiny tokony atao an'izao fa tsy possible anatanterana azy tsy disponible ny technologie afana manatanteraka azy fa am'izao tsika azo atao tsara eo ny eo de vao payer daholo ny hetra sy lila le olona tokony amaivanina fa raha zany anotaninao zao de zay ny olona mila mandalo makary olo le olona de mila mandalo makary olo le olona de makary le olona de zany rehetrarehetra zany hoe micréer ataontsika hoe ny resaka corruption any ambadimbadika any rehefa aveo tsy mandalo ary de aiza tsony nirotsaka any amin'ny kitapolam-panjakana ahoana ny afahanao manao sécurité sociale ho salama rehefa aveo zany hoe tsika ihany malagasy ihany no mamosavo tena tsika
ao anatin'le sehatra nefa nyrafitra izy teknôlôjia efa misy efa nresana tsidika eo ihany mahakasika ny sadek ny filoha frantsay miresaka europiana azy foana rehefa miresaka filohampirenena malagasy no hitantana ny sadek am'ty taonty mandeha miodina moa izy io filohampirenentsika ny tantana sadek taorian'ny fandaharana zay nataonao tany amina aino manjery ravavy maly de nisy ny fanazavana kely no entiny teo anivon'ny ministera ndrarambahiny anisana tsidika eo tany hoe mahakasika ny sadek tokony ampiseho zany Madagasikara am'izao fotoana zao hoe amin'ny analan'ny sadek avokoa fanapahana raisina ny fanapaha-kevitra raisina rehetrarehetra indrindra ity resina arena ekipony tany ity zay manany maizy azy Madagasikara miresaka arena ekipony tany manahoana ny fahitan'ny docteur Priscilla Solo an'le hoe tokony fipetraka Madagasikara sy ireo firenena mivondrona amin'ny sadek zany ahafahana tena hoe mampiasa mitrandraka an'le arena ekipony tany misy ambany tany io marina tokoa zay lazainao teo zay satria raha mandinika raha-pirenena raisitsika ohatra raka lazainao teo zay frantsay tsika am'resaka politika somary naozongozon'ny frantsay ny filoham-pirenena frantsay teo lolo teo raha nanaraka tantaritsika de aveo rehefa niditra mahalalindalina am'zay izy am'resaka international Ukraine sy ny tariny ka nitondra ny kaskety Union Européenne hatramin'ny fitenenana ny lazaiko iny hoe ampindramitsika ny Européenne ny arme nucléaire atsika zany hoe nanomboka petrapetraka sur le plan politique tsy hoe tombo no anankiray zay satria raha ianao teny malagasy ary miteny hoe zay mitambatra vato hoe zay misaraka fasika men'Andriamanitra opportunité tsika zao ao anatin'le sadek le sadek de rafitra anankiray raisako ohatra ao anatin'le izy resaka pétrole sy gaz ny canal de Mozambique de efa hitany scientifique zay moa le lazaiko teo ny géopolitique am'izao fotoana zao tena miodina tanteraka raha tany amin'ny guerre mondiale izy ina hafa ny hoe mibloque est ouest zao izy tena mipatitaka de izy iverenako le pétrole teo canal de Mozambique de fantatry ny scientifique mamoaka article izy iny indépendant mihitsy scientifique any américaine namoaka fa misy réserve pétrolière ambony be ao amin'ny canal de Mozambique ao ambony be any me ohatra miteny USGS io no miteny hoe sable bitumineux be molanga Madagasikara ao izy de misy réserve na 21 milliards de barils tsy brisy randrena solo namorona an'izay fa le article scientifique any reo américaine aminao reo zany tsy miroro zany izy de ahitana pétrole lorana 8 milliards de barils za moa tsy mbola nitady tsy nampitondritadavana fa zay ka raha miditra ao anatin'le sadek ny filohampirenena de afaka fatarina koa hoe reto firenena rehetrarehetra amin'ny sadek reto zany de zone réserve zone réserve zone réserve ny mampalahelo mantsy de zao hatram'izay nandeha miady rery reo firenena ny sadek reo amin'ny resaka production pétrole sy gaz le izy ao anatin'izay Madagasikara niady rery zao tsika zao miady amin'ny resaka hoe ina moa ty Îles Éparses sy ny tariny Madagasikara no miady fa ndao ary ampedivina amin'izay nydome amin'ny anaran'ny sadek ary le ampedivina tiako tenena tsy hiady fa tsy ny basy no ampedivina satria tsika tsy mo mananinona basy fa ny atodono ampedivina hoe ndao ary raha ohatra avondrina daholo ny sadek rehetra de andao hiaraka anao valorisation scientifique an'le réserve rehetra amin'ny canal de Mozambique ka iarahantsika amin'ny américaine zay fa nanao publication sy ny frantsay zay tompony toerana maromaro amin'ity faritry ity le izy de miaravoaka atsika le izy fa amin'ny anarany tsy frantsay tsy américaine sadek izy ny mitarika ny sadek Madagasikara dikan'izay manomboka maka ny toerany tsikelikely Madagasikara ao anatin'le sehatra izay ny anisan'ny programme efa natolotro 2021 hoy aho zay mbola zao izy itsofoko ao anatiny am'izay aprisiako ary tena izaka raha ilaina brisy randrena sola de vonina n'olo-tsaina ny tompona andraikitra am'izay fotoana zay hoe anampy am'izay satria mba misy kely ny anarana anaty izy am'izay fotoana zay izy isaky ny teny de tsy amin'ny anarany Madagasikara tsony fa amin'ny anarany sadek ohatry ny filoha Macron isaky miteny tsy miteny mihitsy ianao anao discours international président Macron ka hiteny hoe la France akoatrany hoe la France c'est ici tary amin'ny fa tsy teny mihitsy izy la France fa c'est l'Union européenne l'Union européenne l'Union européenne cette fois-ci zany discours toko sadek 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 ary tena mitondra zavatra mavesatra ianao ao anatin'le sadek mandravina ny sadek tetikasa pétrole sy gaz fotsiny resantsika teo fa be de be ny tetikasa amin'ny sehatra rena kibony tany azo développena amin'ny anaran'ny sadek ary mahavelona ny sadek rehetrarehetra mahavelona Madagasikara afaka hiaraka Madagasikara ve zany tahaky ny nosy manodidina ireo firenena 12 mikambana ao anatin'ny sadek raha ny fantatra ihany koa ireo nosy manodidina ireo de misy am'ireo no misy an'ireo loharan-karena stratégique toy ny gasy ambany tany manao an'izay le teny hoe mitaky tsy de tiako loatra satria le mitaky zay ianao ve manana fahefana hitaky manana zo hitaky ekeko fa manana fahefana hitaky ary manana ny force entina mitaky fa ozy ahako eo le lazaiko foana dikan'izay anao zany avoay mibasy avoay ninona fa nde hitaky tsika fa ozy ahako hoe andao re iaraha mitantana ny sehatra rehetrarehetra zay avoaka ao amin'io faritra io amin'ny anarany sadek
zay zany le sosikevitra am'le izy karaha ndresaka reny akibony tany ny pétrole sy gaz andao akoatran'izay ne rahala sela tena tsoroko aminao zavatra goavana be anankiray mbola tsy nieritreretintsika malagasy ngamba vazaraiko amintsika ndana daholo mijery ny kartany surface marine Madagascar sy ny canal de Mozambique sy ny océan Indien sy ny ao sud à Madagascar ao fa mbola ao avokako zay ho an'izay mbola tsy nahita azy amin'ny tambazotra fa ao atsimon'ny Madagascar anaty ranomasina ao anefa misy territoire anankiray zay mbola ngeza be atao mitovitovy amin'ny be velaran-tanin'ny Madagascar io territoire io nefa fanontaniana inona daholo ny ressource ao ambaniny io an'izy io tsika am'teny zao misy firenena tsy teneniko anarina fa mety azotsika anao anatin'le firenena miakatra tonga eto Madagascar io miezaka izay no anao ny étude scientifique an'io ifandrombana ny étude scientifique an'io de lasitsika zany manome resy projet le izy de ezaka za ministère satria projet manao étude scientifique an'io étude géologique an'io tsaka ny olona ve adala anao étude scientifique géologique an'io fotsiny fa ny propriété intellectuelle ny étude scientifique any alainy de rahany am'izay rehefa aveo propriété fitrandrana le izy zaka tsy alao sadaiky dao iarana miaraka amin'ny sadaiky misy manampahaizana scientifique maro any Afrika any de andao iaraky tieritsika de inona ny ao de résultat sadaiky niarana tamin'ny Amerikanina niarana tamin'ny Frantsay satria izy de résultat scientifique ny pikaroka scientifique Amerikanina sy ny Frantsay reo nika indépendant tanteraka amin'ny politique azo resahana mitokana aloha zay foa lelazaiko hoe ty le projet politique ty le projet scientifique resahana aloha le scientifique de miainga ho azy de mivadika projet politique fa raha le politique lasa aloha de midofotra indray io de anao pompier foana indray tsika hoe 15 mètres ve izy niady de 15 mètres indray niady de tendray tsika amin'ny hoe any Frantsay io sa an'izy de eo indray tsika lany andro zay le tsika misy stratégie mila petrapetraka le izy fa tsy hoe zay le hevitra de andao tanterana de azakazaka tsika de indrisy le filompirena de hoan'ny olona foana izy miazakazaka mafy de hoan'ny olona izy fa ianao taraiky atao rina atao am'le izy raha ny izay ihany koa ny any amin'ny Ilzeparitra eto Madagasikara misedra olana amin'ny resaka angofosika efa mandeha foana ny tenin'ireo teknisiana maro samihafa pahidokarina hoe fotoana zao hitrandrahana ireo fil afaka ampidronana ny milina mpiary herinaratra ny orinasa Jirama efa azo lazaina fa efa feno ve ny fepetra fa ny Madagasikara mitrandraka an'izay Dr Brice zany mbola veriko foana tsika firenena fahafiry moa tsika faranomantra raha vao misy projet anao zay le géopolitique anteneniko teo ny géopolitique tany am-boalohany de nazava tsara satria hoe bloc est ouest tamin'ny après première guerre entre première guerre sy deuxième guerre de nanomboka nisy bloc de sao tsika misy amin'ny BRICS lazaina teo lolo teo fa sao tsy BRICS tsony ihany fa misy koa reto pays émergent fa miakatra ina moa nampiakatra andreo niakatra ireo satria indépendant tanteraka amin'ny évolution politique le géopolitique ny évolution de la science et la technologie fetsy zany le mpitondra mpanapaka am'le firenena sasany niakatra ireo satria nameny ny toerana misy azy ny manampahaizana tao amin'ny firenena misy azy de nameny nalefany le valorisation scientifique aloha de navady ny valorisation économique ka nivadika politique de ozy izy ianao teo hoe am'le fanontanianao am'izay ary hoe ahoana raha zany no didirantsika ao an'le sery de sake tsotra izy omeo sehitra reo olo reo ahafahany mivaloriser an'io sehatra io de afahantsika mirosy lanindalina kokoa amin'ny fampandrosoana le firenena za manokana zany resy lahatra hoe ny géopolitique mametraka an'izay de géopolitique tsika mila miakatra ka afahantsika miakatra araka lazaiko teo foana ny fitambaran'ny teknisianina tsy lany andro am'le ady varitra firimètre fitimètre fa andao atambatra ny fahaiza manao rehetrarehetra iarana miakatra aloha de ny politique rehefa aveo tonga 2028 video-dray zay olona manana vision politique ty tsika fa zao izy akitsika fotoana anankiray raha vao tsy manapa-kevitra zao tsika de tonga eto daholo reo karazan'olona rehetrarehetra avy any amin'ny firenena hafa hitrandraka firentsika de taraiky eto tsika raha hoe fitrandrahana izay fil zay vita tena hoe Madagasikara zany hitrandraka ny irery tsy antso hoe mpampiasa vola vahiny hoe hitady mpiarimo aminazy ka mitrandraka ka zay le teneniko anao teo firenena faramahandry tsika ny démarche aloha ny valorisation scientifique aloha no afahana mandeha aloha zay vao mandeha le exploitation le folaka ny resaka énergie ianao tao anatin'le sehatra teo de saky ahafahana mideveloppe ny énergie tsika ne manana ny géothermie manana ny ranomasina manodidina atsika manana ny sehatra rehetrarehetra ka zay ny amezako le teniko teo hoe atambaro aloha le fahaiza manao rehetrarehetra de ny science aloha ny mamoaka hoe ity azo anaovana an'izao ty azo anaovana an'izao de rehefa validé any amin'ny science izy zay vao raisina projet politique zany hoe le vision amin'ny filoham-pirenena lazaiko hoe mandeha mafy be makato injehana am'le science de avadika ho programme politique de s'accoupler am'le vision amin'ny filoham-pirenena fa zava-misy eto Madagasikara filoham-pirenena mandeha
satria mahita izy arzay ny andraiky ny adidiny visionnaire de mandeha izy amin'ny vision de le siansa da raiky le eto mpanapaka eto zany eto sy eto zany no mikorotana de tsy tratra tsony ty vitesse ty de tsika manome tsy foana rehefa aveo miteny an'izao filopirenena fa tsy vita tena zany ngamo izy natao amita an'iny nga izy atao anatanteraka an'iny ny vision teneny andao tsika ianao an'izao andao tsika ianao an'izao de anjaratsika de tsika malagasy koa mikorotana tadidio samy teny an'ity satria zay foana ny antsoaviko zany ndao tsika malagasy hijery le géopolitique ao ambadiky reo politika rehetrarehetra miady eto reo fataro ary saika majorité ndreo olona miady politika reo de candidat la zay koe candidat filoham-pireneny dikan'izay izy efa manana force internationale mety misy miaraka aminy ao ka tadidio fa resitsika araka foana base tolaire lasa ny amerikana zay ne le resaka tena ambadiky tsisy resaka firele izy ka dikan'izay mety misy firenena hafa ave ao zany de azo an'le izy de atao ampiasaina le eto anakorotana azy ao anatin'le approche eo nefa ny indrisy satria ary teneko teo reo no navoaka amin'ny banque mondiale de reo no fandrombahana resena reo hotely reo fa misy 36 any ato mbola azo zaraina amin'ny resasandreo raha za zany eo amin'ny le eto de apetrako mazava le izy hoe resao aloha le géopolitique eo ambadika hoe raha za zany amin'ny système tiany anareo mangina daholy am'izay reo mangina ho azy le mpitabataba eto le eto am'izay ndray koa satria jerena le tombotsoa an'le malagasy aty zao ny tombony ho anareo mila volinareo anaovana ny développement ny resaka écotourisme ao amin'ny faritra reo ao io ok ary ndao ifanaraka io le projet tourisme vola avy amin'io vola viato hoetitsika anaovana an'io développénareo am'izay fotoan'izay ka mba tsy tabataba le olona ny resaka lazaiko teo impact environnemental ny resaka radioactivité radioactif io tsisy andahan zany nanaiky zay ny réalité radioactif io fa ny taux de radioactivité n'io ohatran'izao ka raha ohatran'izao izy de zao lazainy international par le bien sadeky ny fomba icontrôle anazy zao tonga eto izy tena tsy azo ioarana koa satria tena manimba mihitsy dikazay mijanona izy eto am'izao niveau zao fa manomboka eto aloha mbola azo atao zay ny azo atao daholo zany rehetrarehetra zany am'le sehatra toy ny hoe adevitra makaiza zany no tsara hitondrana an'ity resaka base toliary ity docteur Brice amin'ny maha technicienne anao amiko sehatra anakiroa tokony hitondrana an'io ray aloha ajaroly le resaka varotra atsika technicienne 15 mètres tsy 15 mètres zao raha misy fitiavantsika tanorazana zay zany ny hevitra balokatra aloha de ndao ifanolo tanana de hiadevitra hoe inona marina le tena izy am'le izy fa apetrakytsika ambonimbony le niveau hoe géopolitique ahoana ny tombotsoa Madagasikara am'le géopolitique de miainga vity am'izay tsika midina mijery le tombotsoa aty amin'ny base ekendretolo ndreto ve le izy am'izay fotoan'izay azavaina am'le izy satria tsika koa tsy afaka anao dictature ka hoe anerendreo olo reo fotsiny fa azavaina am'le izy hoe io nery zareo karaha tsy trandrahnareo zao de na ny faiblesse firenena memitotika de anerinany zay mpitodreo tsy afaka anana force tsony anampy anareo fa zao no occasion ahafahanareo mitraka fa zao le izy ohatr'izay avy ety le izy zany vision foana démarche scientifique any amaliko azy reo hoe nidivana hevitra be moa zany mahakasika le hoe alaliny le toerana nanaovana ny fitrandrahana iny 10 metatra nambarany tety amin'ny ministère ny renakibon-tany taty amin'ny technicien sasa milaza fa ny 9 metatra 10 metatra any no aniny hoe lojika amin'izany fitrandrahana zany aiza zany tena hoe tokony hitondrana an'le hoe alaliny zay lavaka anaovana fitrandrana fa somainty eo pastoliatra zay de sako valy teny le olona nyteny rehetrarehetra any ambony brosy any daholo no miteny an'izany zavatra zany tao hidina any amin'ny terrain de antsika mifampiresaka azy tao hidina any amin'ny terrain de fampiresahana amin'ny vahoaka eo izy de samy mandresy lahatra ny vahoaka eo tsika devant ny vahoaka eo anao miteny ty le izy 15 mètres satria zao ty le izy 40 mètres de tsika 40 mètres isa 15 mètres ifampiresahana amin'ny vahoaka eo ny azany zay ianao tompona ndraiky mpanjakana de ndany ianao midina any amin'ny base de azavao eo de eo tsika no miresaka an'le izy ny filoham-pirenena metraka mazava fa fatany kosa mampiditra centaine de millions de dollars io ao amin'ny kesiny volam-panjakana afahana mampandroso an'le faritra mampandroso ny firenena dikan'izay anjaranao manazava le izy any amin'ny base hoe io le izy ay tonga eto eo le marimaritra raisina tsy maintsy jerena koa ty zany le mbola ohatra zao ny radioactivité any atreto zany azotsika trandrahana fa mijanona atreto kosonareo zany am'le sehatra ohatran'izay azo atao ane zany fa tsy any ambola tabatra tsika ny miady varotra le izy mamoaka ary amin'ny Facebook zao tambazotra Facebook mialatsiny tsy amiko tsy le terrain no itenenanao azy any amin'ny terrain anao no miteny azy io le izy 15 mètres ka amin'ty 15 mètres ty atreto io le radioactivité atreto ny eto zany io izy io eto de arindra miteny 40 mètres raha eto ohatr'izao raha zay le raha ohatra am'izay sehatra zay fa alohan'izay mbola teneniko indray nampiasa volana le olona nanao an'io zavatra io sao de tokony ifampiresahana aveo le olona hoe mbola misy an'izao aty fa ty zany tsy maintsy mijanona atreto tsika eto fitsinjovana amin'ny fiarahamonina sy le fiainan'le olona radioactivité ohatra koa fa ianareo kosa rehefa aveo satria nareo fa nanao investissement sahala am'izao de ry mbola misy afaka irahantsika indray resahantsika amin'ny fokon'olona sy mivahoaka ry indray am'izay fotoan'izay
za zany ohatr'zay le fa tsy eo ambolina tabatry tambazotra no popoka daholo lerarera de marina daholo le izy tsinako gamo azy disoina ny teknisiana rehefa miteny marina daholy fa eo amboli tambazotra ve no iresahana an'le izy lasa mezany olona tsika hoa mezany vahiny